Dia efa miandrana ny Premier ministre izay lehiben'ny governemanta. Ny manaraka azy eo dia Andriamatoa Minisitra eo anivon'ny Fiadidiana ny Repoblika misahana ny tetikasan'ny Filoham-pirenena, ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana, sady cox ihany koa ny Toamasina ary indrindra tafiditra anatin'izany ny faritra Atsinanana. Ny manaraka azy eo dia Andriamatoa Minisitry ny Indostria sy ny Fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina. Ao ankilany ao ny Andriamatoa Minisitry ny Fizahantany. Manaraka azy eo ny Minisitry ny Paositra sy ny Fifandraisandavitra, Andriamatoa Sekreteram-panjakana eo anivon'ny Minisiteran'ny Fiarovana misahana ny Zandarmeria. Ny kaominina vatana nividy azy dia ariary 100 fa rehefa omena ny fournisseur izany dia tafiakatra 400. Sarotra mitady vola ary izay no tokony hodinihana tsara Andriamatoa Praiminisitra hoe ny lalàna efa tamin'ny 1960 mbola iainantsika hatramin'izao. Maninona ity tamintsika ity mbola ho Fantatro ny ezaka, betsaka ny ezaka ataonareo ao amin'ny fitondram-panjakana fa ny zavatra tsara indrindra tokony hodinihana farak'izay haingana Andriamatoa Praiminisitra io resaka fitantanana vola commune io ary tsy tokony hampitoviana ny fitantanana volam-panjakana sy ny vola ao commune satria izao ny zavatra hitako Andriamatoa Praiminisitra, ny vola tantanin'ny gouvernement dia vola avy aty amin'ny fanjakana mivadika mankao hanaovana projet. Fa ny maire Andriamatoa Praiminisitra raha ny subvention amian'ny fanjakana ange aty MR dia tena tsy afaka ampandrosoin'ny ben'ny tanàna ny tanàna mihitsy ary mitady ny hevitra rehetra rehetra izy azahoana izany vola izany hoe ahoana no afahana ampandroso. Ny zavatra mampalahelo ohatra azo raisina ny commune tanàn-dehibe dia mianana mpiasa amin'ny voirie. Tsisy ilaina an'le mpiasa amin'le izy satria voatery omena entreprise foana ny asa, manao appel d'offre, manao inona, zany zany tokony ahitsy fa inona ny ilaina an'le mpiasa ao amin'ny voirie. Ameo falalahana ny ben'ny tanàna hitantana fa izany kosa tsy midika hoe hanao baranahana ireo ben'ny tanàna ireo fa ampiasao, ampiasaina ny inspecteur d'Etat na isam-bolana ary dia misy contrôle, tsy mampaninona ny ben'ny tanàna izany. Fa ny fahalalahana no omena anay mba hahafahanay miasa avy hatrany amin'ny vola izay ampidirinay ao anatin'ny commune fa izay no sakana tena ngeza be satria arakarak'izay maha devolana ny sain'ny Trésor ary amin'izao tena mitranga anie Andriamatoa Praiminisitra ireo ben'ny tanàna ireo manana olana daholo amin'ny fampiasana ny inona moa ny amin'ny fandraofana fako SECAL. Répète, Izany no tena olana amin'ny ben'ny tanàna satria raha ny fako raofina amin'izao fotoana ary tsy misy lidy ny mpandraharaha indraindray tsy matoky an'ilay izy. Tsy hita intsony izay atao ny station d'essence izay andehanana.